Ny lohatenim-baovao izao maraina izao raha nitranga tao Vohipeno tafakatra 13 ny tamin'izay may tao tanàna ny zava-nitranga raha 80 izany omaleriva hiditra amin'ny fantanito ny mpanao gazety any Vohipeno momba ny fitakiana ny famoahana ny olona any am-ponja namono ny vadiny ity ny raharaha tetsy amin'ny kianjan'ny 13 mai dia mbola hitohitra ny tolona hoy ny kandida Marc Ravalomanana amin'n'ity androany maraina ity izao maraina izao no fantatra izany fa hiakatra eny anivon'ny fampanoavana ny sekretera jeneraly ny antoko tim Rina Randriamasonoro ny lafim-baovao hafa kosa amin'ny manodidina ny hetsika izay nitotosaina ho maly andy hoetsitsika atao anatin'ny fampalalam-baovao Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasa antsika mpanajana anaraka ny vaovao maraina ny radio antsiva ny ho talata fa 3 ny volana oktobra taona 2020 sy 2020 atolotry Njaka Andriana Vonisoa mitahira Milinjatovo ny etsy amin'ny lafiny teknika ny raharaha nitranga tany Vohipeno mitaky fitsaram-bahoaka amaliana faty an'ilay tovolahy antsoina hoe Lalamsa na i Mahafaly izay namonony vadiny ireo fokon'olona ny Vohipeno ny fianakaviana ihany koa no manenjika azy raikitra ny korontana na ny sakoroka ny fombilazantsika azy moa izany ny omaly nanao sakadalana ireo vatandehilahy nanapaka ny lalam-pirenena 50 misy haitrano niaraka tao anatin'izay tombanana hotrano 80 no may ny omaly atoandro ny omaly tolakandro fa ny vaovao voaray tamin'izao maraina izao dia 300 ny isan'ireo hatrano may roa teo eo sisa no trano sisa tavela dia hatrano andura fa ny sisa may kilan'ny afo avokoa raha ny vaovao avy any antoerana tao amin'ny fokontany Amboitsara ao Vohipeno no nisiny izay korontana izay ny alin'ny zoma 20 ny volana septambra ifony asabotsy ho tokony tamin'ny ray ora maraina nandositra izany ary tsy hita no nasiny an'ilay razana izay no fiandohan'ny tantara ny voalohany volana oktobra dia tany amin'ny 9 kilometatra avy any Manakara tao amin'ny kommuna ny Tatao no nahitana ny korontana voasambotry ny fianakaviana ilay tovolahy nandalo tamin'izany ny solombavam-bahoaka ny Vohipeno Andriamatotsa Botoka Honore ary nampiditra ny Mahafaly tao anatin'ilay fiarany ary nanome valisoa an'ireo nisambotra araka ny fanazavany ny solombavam-bahoaka dia nentina namonjy ny komisariat tao Manakara ireo fianakavian'ny maty kosa efa vory nitaky ny anaovana valifaty azy ary nalefa tany Vohipeno indray ilantsy ity izany na Mahafaly nandrahona indray ny fianakaviana hoy ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka ary nilaza fa tokony natolotra azy ireo izany ity lehilahy ity natolotra azy sy ny fianakaviana dia raikitra izany ny korontana nandefa bomba mandatsa-dranomaso andravanan'ireo mpanao fetsiketsehana ny zandary tany an-toerana ka izay no nahatonga ny afo amao toerana amin'izao fotoan'izao amin'ny toerana misy an'ity haitrano ity ny mpanao gazety any Vohipeno Jose Solofonirina miditra mivantana eto amin'ny radio antsiva raha mandrehanay afaka mitantara inona ny vaovao mitranga izany izao maraina izao nareo amin'ny radio antsiva amin'izao maraina izao tafidy ny tian-toerana izay fefa azo andehanana ny toerana ny fahavoazana dia azo atao hoe 7 isan-jato ny tanàna dia lasa ny afo avokoa nandritra ny firehetana tamin'ny maly vokatry ny sakorika izay nataony ny mpitandro ny filaminana sy ireo vahoaka izay nitaky olona iray namony vady tamin'ny feno abidiana teny amin'ny faritry ny vaky ny vazaha ka natonga an'ireo vahoaka avy ny vaky ny vazaha tonga tetỳ Vohipeno nanakana ny lalana fifamoivoizana ao amin'ny lalam-pirenena 50 ary nitaky ny amoahana ny olona io tsy nanaiky an'izany moa ireo mpitandro ny filaminana dia lasa ny fanaparitahana an'ireo olona ireo tamin'ny alalan'ny bomba mandasa-dranomaso tamin'izany indrindra no nisy bomba mandasa-dranomaso indroa natsipika tany amin'ny fiantsoana ny fiarakodina ny stationnement eto Vohipeno ka natonga firehetana tamina trano anankiray nambanan'ireo gendarme fa tsy azo vonoana ny afo fa ao anatin'ny faritra mena toerana io
zay no napitatra ny afo vetivety dia nandrivotra be ny andro ny tanàna ka lasa niapita teo amin'ny tanàna atao hoe isana eo andrefan'ilay stationnement ny firehetana zany no namotika ny tanàna tao anatin'ny adiny telo be zao a tsy mety nitsahatra ny afo tombatombanana amin'ny trano telonjato aloha zany zao ny tazamaso any satria dia foana tanteraka ty toerana lehibe ty am'izao maraina izao trano ray na roa ny sisa mijoro de trano andiora zany no sisa tavela eto amin'izao fotoana izao mbola tsy misy moa zany ny ataontsika hoe isa tena marikoditra avy amin'ny tompony andraiky ny fokontany fa mbola eo ampijerevana sy fanaovana ny tombatombana izy ireo amin'izao maraina izao fa raha ny fidinana ety fotony kosa de tia ny fahavoazana lehibe indrindra fa ny telo ny fitanàna ity no mainty amin'izao fotoana izao tany amin'ny taona 2019 ny farany zao ndray izy no may a ary tena ity ny fahavoazana be indrindra atao anatiny ity tanàna ity olona iray zay takina izy ireo no nandoroany fanjakana zay moa zany nitaraina an'ireo olona nandoroan'ny fanjakana ny tanàna tsy mila fanampiana izy ireo a fa ny fananan'izy ireo simba kosa no tokony ho antokon'ireo fanjakana zay mitondra amin'izao fotoana izao tsy hita atreto moa zany ny solombavam-bahoaka ny voipeny izay angatahan'ireo olona ireo satria izy no fototra lazain'ireo fokon'olona fa naka teo ampelatanan'izy ireo ilay olona zay no samborin'izy ireo namono ny zanakin'izy ireo tamin'ny tratra tany amin'ny distrika ny manakara eo mpanaovana ny taratasy hitondrana an'ity olondrasy ty indrindra matsy ny vahoaka ave ny vaky ny vazaha rehefa nahatratra ny olona namono olona io a no nenti ny depute nitsoka tamin'ny tômôbiliny a ity olondrasy ity ka naterina any ampitandro ny filaminana mangataka ny amoahany depute ny olona io moa zany ny olona ny fototry ny korotana teto voipeny omaly zay aloha zany ny azo ambarandroany mbola miantrana eto voipeny ireo mpitandro ny filaminana be dehibe amin'izao fotoana izao ireo fokon'olona kosa mbola niandro ny namany ary mbola nikasa ny iverina ny androany ary mbola hametraka fa tsy tsahatra izy ireo ny hitaky raha tsy mivoaka i olona zay tadiavin'zareo satria ambaran'izy ireo fa misy sokombakomba rasy ao anatin'izy io raha ny famoniana niatra tamin'ny zanak'izy ireo vavy moa no oresahan'zareo fa raha nyvadin'irery any tsy navita namono azy ka izany nylany fokon'olona nyity lehilahy ity mba ho any tanin'zareo eny amin'ny tanàna hoe izy no presy kombakomba nafahany namono ny vady ny tao an-trano ihany zay no azo amitaina fampitaniana ny fampitaniana hoe manahoana ny traboina misy fahavoazana zany ny ny olona trapahavoazana aloha zany atrety de mbola samy mena ena mbola tsisy fanapiana mbola tsisy tolotanana mbola tsisy toerana ipetrahana fa de fa misy sisikany amin'ny fianakaviana aloha zany atrety mandididina tombanana any amin'ny fianakaviana olombelona arivo no hotraboina amin'izao fahavoazana eto isalo zao androany nakaiza le olona voasambotra io zany aiza ny tazonina any amin'ny fitsarana amanakara araka ny lorany baovao azy naraina teo ihany dia hoentina amina 4-4 ity ranamana ity no tsaraina tao amin'ny fitsarana manakara ary naterina amina 4-4 ihany koa nampidirina ao amin'ny fonja ny manakara ny olona avy ateo voiteny dia samy nahita azy io any amanakara amin'izao fotoana zao iany sotra betsaka indrindra namana azy ozy maka sitrakary ary antsika kotsa ny fanazavana zay nomeny ny solombavam-bahoaka voafidy tao voipeno ny zavanitranga moa zany a dia 50 tanoandy ny rongo antsy famaky vato zay no tonga andeha hoe anao zany a ny sakan-dalana hitady an'ity lehilahy namono vady ity nisy ny fifampiresahana anaovana ny fombafomba ary ny lehiben'ny distrika no hiantoka ny omby saingy nanda tsy nanaiky an'izany moa izy reto nozakanana ny lalam-pirenena fa 20 velona ny torabato nanao tifidanitra ny mpitandro ny filaminana saingy tsy niparitaka ihany reto mpanao fietsiketsehana ireto ny fahamaizan'ny tramo zany zay no fahavoazana ary nitsoka mafy any koa ny rivotra dia ny trano falafa tafo bozaka sy ny sisa izay no tanàna zay zany ny trano ao anatiny ity tanàna ity inona no zava-misy indray zany ahoana ny fomba fanazavany ny solomavam-bahoaka ny voipeno andriamatoa tsabotoka i honore fandraisam-peo ny michel ralbera antso telefona ny zavatra mitranga zany tamin'ny zoma ny foasabosy tamin'ny raika tarifa sy tami'izao an dia nisy tovilahy sinao hoe lalansy nafantsoagnarany mafaly mpitaraka posy izy io no namono vadiny tamin'ny tanàna sinao milamaka amin'ny fokontanyny ambosara commune urbaine amin'ny voipeny ny tokotokony tamin'ny telo maraika ny sabosy maraika moa zany nisin'izy io ny nyzavatra nagaka sy hita le faty fa ny fampitajiavan'ny fokon'olo ny sy hita sy hitako hoe mafaly zany nandositra zany izy
dia ny fampitadiavana tanatiny izay herinandro izay ka ny omaly faharoan'ny volana voalohan'ny volana oktobra izahay moa avy Antananarivo dia ho dia vipeno ny omaly nahita savorovoro aty amin'ny kilometra 6 asimony manakara satria ilalanasy io zany mipetraka amin'ny distrika manakara fa sany vipeno dia nahita an'io zany zahay a dia gaga masonymahovaoko ino ty savorovoro ity dia nijerina teo ay lay olona tadiavina vipeno nouveau chambre aty manakara nanambotra anazy ny fianakaviany lehilahy any fianakaviany lehilahy ansiany a nanambotra anazy ary nanolotra anazy ho an'ny fianakaviany tompoko vavy zany dia nanjary moa jany moa zany zay nahita nitranga io e mifokon'olo amin'nytya tanàna ansina hoe crogemany mangasiotra agnatin'ny commune ny tatao nahitan'io zany dia hitako le olona zany dia ino zava-misy antantara reo hoe ny zavatra misy ane ka voasambotra aty le olona dia amymaha olo responsable ategna amy modelitité a dia nitenenyko ampidiry agnatin'ny tômôbilako dia nadinta agnatin'ny tômôbily zany a le olona ansina le olona lalansy a sy olona nankiray tamin'io fianakaviana io satria zareo misy efatra teo fa sy tafiditra le fokon'olona zany a efa tagnano efa tagnano valifaty anytya olona mon'olona aty le fokon'olo mitanyny viny a fa sy le fokon'olo fianakaviany itompoko vavy di nandeha avy any zay aloha ny ansin'ny commissaire zay satria za vo avy Antananarivo no nahitany trango io ny ansin'ny commissaire de polisy vipeno a le olona tadiavinareo any ty azo ty a voasambotsy ny fokon'olo fa navidiriko agnatiny ity fa le fokon'olona tario moa zany manakara nomeko karazana fisorana amy fanamborana azy a de nomeko vola kelikely de lasainandeha avy commissaire de polisy manakara efa teo ny fianakaviana sasany ity tompovavy ity a nitabataba teo ny nalefanjareo manakara ihany mono vipeny any a megna manakara tamin'ny omaly any a ingaina lasy naraina io zay non arivany igny a no nahazo telefona avy amiabanyilay tompovavy ay satria izy ny fotoagna fampirisina siabanyio a amy fampitadiavana ny lalansy tamin'izany fotoagna zany le olona namony zanany efa tonga atao tranokany koa iabany tompovavy mitady iny tokony vaolo agnataosika hitadiavana ny lalansy miantso anazy zany miabany lalansy tena nanao menasy ana izay nantenanyko hoe mila fanazy asika fa amasinombavombaoka anazy de sy mihitsy nateriko agny amin'ny commissaria tokony aterina taminay ozy a le olona fa sy naterina amy commissaria sarotra be ana amy maolo mpanalalana ana no agnatin'zany aminareo fa efa azarany fisarana ny saranazy na raha iny amizay misy siotrany siva ary de fokon'olo agny amin'ny dimapolo lay valopolo lay tany mitondra antsy mitondra famaky mitondra vato ary milaza hoe sy misy avoakany depité le olona ary avoakany polisy nefa le olona efa lasa natao deferena amy tribunaly manakara dia teo anatin'izay moa zany a no izay le fitondraniny elanatiny izay le fitondraniny solombavam-bahoaka mila olona meloka izay zany lay namon' olona nampidiri ny solombavam-bahoaka atao anaty fiara no tsy nahafaly anyreto vahoaka ireto satria tokony avoaka anaovana fitsaram-bahoaka izany amin'ny ankapobeny no votoatin'izay fangatahana izay mitoy ihany ny fanazavany ny solombavam-bahoaka tsabotoka honore amin'ny alalan'ny antsa telefona misy ny karazana fampirisana teo amin'ny ny solotena mpanjakana sy zareo a mitarika anazy indrindra ny rainy itompoko vavy ary nilaza lehibe ny distrikako fa ataosika ny fombafomba ara-jazana amafazana ary di amin'ny aoby ny fanjakana magnaraka an'izany a aza matahotra anareo fa igny efa ampelatagnan'izy igny sy voaka ary efa nampanatena koa ny tenako dia nataza négociation zay nemafinemafy any nitapanyjalany lalana firenena romby fony isy bara zany a nataonyreto anjeny fokon'olona irety dia raikitra moa zany fampiresana ihany sy nety ary dia raikitra amizay toratoraka vato raikitra ny tiranlera anatany gendarme ary de mbola sy niparitaka hotely nampiasa lacrimogène ary teo eo zany a tsy ay moa zany natonga gnafo satria stationement io stationement vipeno aty ambony ity amy tanyny gendarme no misy ny stationement vipeno nindra amy commune amio nefa tragno raty bozaka o asika ravinana mora ny rehetra trano firiny may andre matoro sy mamboka atreto zany dia tombanana agny amy tragno haimpolo agny tafin'olona
mitarika ny hafo karazana izany aby zany no karazana soupçon agnatiny hoe le lacrymogène no natonga an'ilay afo zay moa zany tsy haiko satria nankety no afaka agnambaran'izay fa ny zavatra misy zany a de hoe zay aloha zany fe agny amin'nyenimpolo tafo valopolo tafo agny zany a no may am'izao fotoana zao gn'andro maigna aty avoimpeno mitafiodrivotra koa misy a de mbola miezaka mamony afo ny fokon'olo am'izao fotoana zao ny zava-misy aloha tsy eto a fampiresaka amin'andriamatolo PDS izay a tsy misy zany fa izy ireo mifokaetra tsy moatra de misanina aminazy any avao ary matoa misy moako zany a dia azadino fa agnatin'ny fijara mafanara-politika isika de misy any koa ny eo ambadika politika indrindra moa ny adversaire ty atoerana mitady ambadika azy io resaka politika fa sara solita zay mazava zay miantson'ny PDS zay fa tsy misy zany fa mitsanga misy nyto zao accident misy fanafina koa amin'ny lalana mandeha mifoko atesemoatra zany mpitaingina moto mitafin'olo-ndalana zay maharatsy maritra mopitala zao fotoana zao atseto dia sahoahely a avokoa zany mentina anasokitanany solombavamboaka na zany hoe misy mizakan'izany hoe alasika ny zanakany solombavamboaka saho zany aminao fa tsy zavatra misy satria voalaza hoe raha tsy avoakanao le olona de ny vady aman-janakao no alainy reto fokony olo reto izay moa zany anjaran'zareo fa amin'ny olo responsable ny tena sarotra be omin'olo agnatin'ny tômôbiliko no avoaka voniana ivelany any raha tsy depité ngamba mety azonagnano zany fa madepité na sarotra indrindraindrindra amin'ny maha kristianna katôlika vita batemena zany hoefa milama ve ny toetra ra amin'izao tsika miteny zao efa maty resaka tanàna may zany no problème amin'izao asadino firen'olo reny tondra banderole ary nametraka hoe iay zahay sy iady fahitako gn'olo avoaka de misy an'izay ivelany ty mamoaka hoe teny ahy fa hoe ny depité nambadika an'izy io zany zany tsara marina fa aminay manokana hai ny vahoakako gn'ataoko ary fantany koa gn'ataoko zay ny fanazavany ny solombavam-bahoaka tao amin'ny distrika ny avoipeno andriamatoa tsabotoka i honore ny fotoana omaly zay ny fampiresahana taminy no valopolo ny trano may fa ny vaovao nititsika nanomboana azy teo tafakatra hatrany amin'ny telonjato ny trano may hoy ny fanazavany ny mpanao gazety any avoipeno teo dia i jose rasolofo ny irina ivadika lafim-baovao avy sika ny zava-nitranga teto Antananarivo teo Analakely andohana Analakely ny omaly raha tsy aivina zany a ny bilan tsotsotra dia tao reo naratra ny mpitarika ny fetiketsehana andriamatoa isan'ny arivo Rakotovao dia ny kandida Andry Rahobelona voasambotra kosa Rinarandriamasonoro sekretera jeneral ny antoko tim dia ny mpiambina na ny garde de corps ny kandida Marka Ravalomanana nisy zandary roa ihany koa no naratra nandritra ity fetiketsehana ity ny antony dia nodomin'ny fiaran'andriamatoa kandida Marka Ravalomanana raha ny fanazavana tsy anaiky ny toejava-misy izahay fa itoetrany ny hetsika mitantara ny fomba sy ny zava-nitranga fomba fahitany azy ny kandida Marka Ravalomanana avy nitsidika ireo marary izy ireo dia tonga te ny fiadanana ny jery ny sekretera jeneral ny antoko tim toy izao ny fanazavana tsy atonga ny voaka malagasy mitompotaminyony zany hoe ampahalalana azy mandeha ny zava-misy eto Antananarivo amin'izany resaka aminareo zao dia any fiadanana ny sekretera jeneralny tiko Madagasikara sy ny garde corps ary ihany keo a ny tômôbila zay andanako iny ity zao mihitsy tao akaiky tao a mitsondrony ndralahy tamin'ny antsy ny pneu efatra vakiny zany ny pneu esatra amin'ny mercedes iny ita zao mihitsy le zandara zay sisendanao azy de nanandrana izy a mo varavarana fa tsy vovoa varavarana de ilaza aminareo azy zany a fro de tena tsy eritreritra zany hoe lamina sy ampandry ny tany zany mame bakeo zay milahatra somatsara o tonga de nalefa an'le bomba lacrymogène ary tsy vita zay ihany a fa misy an'le balaka otso zay tena nandratra amitsika miresaka zao amin'ny hôpitaly agera de maharatra ao ny kandida anakiray Andry Rahabelona voa amy masina de misy keo reo maharatra rivo Rakotovao loza tena tsy rariny tsony ty mivoaka malagasy ka aoka tena hiary hitsangana daolo tsika fotoana ho azy ao aminareo ijoroana ary tena aneotsika fa tena nyrahina daolo boaka malagasy rehetra izay raiky ambe folorona tsy mitovy hevitra amin'ny ara-politika fa kosa mahalala hoe tombontso ambonin'ny firenena ny jerevana de miaraka zay
ka ti aplaza zany anareo a mba hatonga anareo mba tena samby hijoro hiaro ny fahamarinana ary indrindrindrindra andala sy anaja ny lalam-pambenana sy ny lalàna velona misy eto Madagasikara. Izay ny fanazavana avy amin'ny kandida Marka Ravalomanana. Dia mbola mitohy moa izany ny fiverenana ataon'izy ireo alina raha ny fanampim-baovao fa toy ny fanazavany teo arahantsika taka izao. Tsy atonga ny vahoaka malagasy ny tompontanyniona izany hoe ampahalalana azy mandeha ny zava-misy ho eto Antananarivo. Amin'izay miresaka aminareo izao dia any fiadanana ny sekretera generalin'ny tiko Madagasikara sy ny garde corps. Ary ihany keo a ny tômôbila izay andalana iny hita izao mihitsy. Izay ny fanazavany fa ny kandida tahina kosa indray dia nitondra ny teny ndreto kandida ireto rehefa nitsidika andreo naratra tany amin'ny hôpitaly Omaly. Ny firaisankinany samy kandida dia ny filazana fa tsy ekena ny toejavanisy tahaka izao. Tsy moa tsy fanambarana be inona fa vaovao hitanareo a namanga ny kandida iandro belona aty zahay a izay anisan'ny naratra tao anatin'ny hetsika filaminana nataonay androany. Tsy izy rery naratra, tena koa naratra ny filohan'ny antenimeranjola teo aloha rivotra totovao koa naratra mahazo tsena toeran'ny MMM koa naratra ary nisy koa ankoatrany naratra ny fanenjehana tsy andrary misy arrestation arbitraire ny lazantsika azy a tao secrétaire général nany tokoa tao ihany koa ny mpiambina tao ny nisy koa mpakasary a izany zatra rehetra zany a azonareo anontaniana ao amin'ny atao amin'ny titoeram-pitsaboandiva vo avy natao chirurgie ny kandida iandro belona sondramantsia dia miteny hoe mody manao inona ny tena maratra izy eo tena maratra izy eo ka ny fanontaninay dia hoe ito hiatra iza ity fampitahorana lafo ity filaminana vao tsy izay zao mihitsy a hitanareo hoe nanakorotana nisy saonandeha koa teo hoe nandona olona ny fiarakodia anakiray tsy nisy tsisy nano filaminana vao tsy izay zao mihitsy a hitanareo hoe nanakorotana nisy saonandeha koa teo hoe nandona olona ny fiarakodia anakiray tsy nisy tsisy nandona fa ny fanombana fananana nisy a misy fiarakodia maromaro ny président ny MMM ny président antim neny tena koa izay nasiana gonadlakimo zay natao ambaniny a misy fanapotehana entana ka izahay reto a dia tsorona ny resaka fa rehefa atahotra reny zay a dia tsy maintsy manohy ao anatin'ny tanjona iombonana tanjona ray a dia ny hampanjaka ny lalàna ihany hampanjaka ny lalàna ihany lalàna dia hitatsika tsara fa efa elany vao hitsakitsaka androany koa raha ny tokony izy mananjo manokana na ny filoham-pirenena teo aloha eny fa na izay fandidahana nahoana no ampiarana herisetra takireny tsy teny koa tsika andray korombofidy marobe mananjo ary mananjo iteny nahoana no sakanana sy atao takireny dia misaotra an'ireo olona marobe tonga misy ny mpianatra misy ny olontsoka izay fantatray fa miaina ao anatin'ny tahotra tokoa ny vahoaka satria ny zarina tamin'izay nefa vonina'ny joro dia teny nomena ianareo hoe aza matahotra ianareo a fa izahay rehetra ireo dia mbola mitambatra izay koa teny anankiray androaninareo na netanay ny joro a raha fa ho an'ny mpitandro filaminana izany hoe ho an'ny emo kosa indray dia manana ny bilan izy ny toejavanisy antony natonga ireny toejavanitranga ireny. Manazava ny lehiben'ny enoreg izay mitarika amin'izany ny mpitandro ny filaminana Omaly dia ny lehiben'ny groupement'ny zandary faritra Analamanga ny colonel Tojo Rawilton. Ny anton'ny fampiresahana eto moa zany araka ny fangatahanareo a anisan'ny zavatra seho androany alatsinainy fa roa ny volana oktobra 2024 nisy ny fidinana an-dalambe zay mitaterahan'ireo kandida raika ambin'ny folo a miaraka amin'ireo olona hoentiny moa zany araky ny hitantsika communicationny OMC Omaly a dia tsy nahazo alalany ty fetsifetsena natao androany ity zay ny everan'zareo hoe andianana aty amin'ny 13 mai kianjan'ny 13 mai rehefa tsy ara-dalàna matoa tsy ara-dalàna zay a tsy nahazo ny alalany tsisy autorisation napetraka demande na autorisation napetraka dia tsisy koa zay autorisation zay zany dia nahazo requisition ary zahay andaminanay ty tanàna aty avy amin'ny manam-pahefana mahefa
dia tsy maintsy nandray fepetra kanidina andalambe tokoa ary zareo androany ary rehefa natao ny fampiresahana natao ny sommation hoe hoetiverina ny olona zay hoetinareo dia nanomboka teo ny fanosehana nanosika ny mpitandro filaminana zareo dia tsy maintsy nandray fepetra zany izay rehefa nambara fa tokony miembotra ianareo tsy niembotra tsy maintsy nandray fepetra satria efa voatosika hatramin'ny mpitandro filaminana dia izay ny zavatra nisy teo maro ny filazana hoe any amin'ny facebook ihany hoe misy vazaha miaraka aminay eto tsy atompoko gasy raisy reny le miaraka aminay eto a zay zareo atoriana anay zany any amin'ny facebook a izy ro lahy reto no miaraka aminay zay lazaina fa vazaha izao ny endrika ray zany hitany amin'ny facebook dia ambaranay a fa gasy raisy reny reo afaka miteninareo gasy raisy reny zareo dia ny manifestation androany koa ny atao hoe manifestation armé satria maninona tao anatin'ny niaraka tamin'ireo kandida reo zany nisy olona nitondra basy izay aseho aketo le basy sy ny antsy a izay efa voafahana basy efa arme fa voafahana basy efa arme zany efa angaze le bala dikan'izay zay le atao hoe manifestation arme satria mitondra arma le olona zany misy fepetra tokony raisina ary tao anatin'izay a fa zay tsy nandray n'izay fepetra zay raha basy no mitranga eo a tokony requisition hafa no azonay fa saingy tsy nandray n'izay fepetra zay zay mbola fitandrona ny filaminam-bahoaka zay zavatra zay ambarako zay zavatra zay tao anatin'izay koa nisy ny elemana ay zay naratra anakena ny naratra ny ray tamin'izay a dia fiaran'ny kandida zay nieritreritra andeha sens unika no nanao forcing nandona ny elemana iray tao anatin'izay sasany voatoraka ny sasany koa tao anatin'ny fisavorovorona de naratra tao anatin'iny zavatra nyseho teo amboda iny zay zany ny zavatra nisy ampa ny fanazavana nentiny colonel tojo rawil jaune izay lehibe ny emorega teny ny tondra teny Analakely na raha ntsika teo iny zany hoe reo hevitra rehetra sy ny vaovao rehetra dia hoentiny eto amin'ny radio antsiva avokoa na ny avy amin'ny andaniny dia ny avy amin'ny ankilany tamin'ny toejavatra mitranga toy izao hatrany ny toy ny fanazavany ny colonely tojo rawil jaune ay misy voasambotra anakiroa araky ny voalazako teo a fa manifestation interdite moa le androany zany hoe tsy nahara-dalàna ka misy ny fepetra andraisina nisy ny olona nitoraka sasany nitoraka ny sasany nanao forcing de zay voasambotra zay ny fepetra raha mbola misy ny korotana de miandry ny miasa ny mpitandro filaminana ary zay ny antompisi ny mpitandro filaminana de hiasa mitandro an'izay filaminam-bahoaka zay naratra izany tianareo tenena nisy kandida naratra reny zavatra hitantsika reny zany nisy ny fanosehana nisy fanosehana tao nisy fepetra sy maintsy raisina nisy fanosehana tao anatin'zareo tao a ataontsika hoe mety fombanjavatra ihany ny faharatrana ao anatin'ny sakoroka ohatra ireny raha zay ny lazantsika azy hoe sakoroka basin'ny gdc ny fitondrahana basy a voafahana eo anatrehan'ny mpitandro filaminana zay hitantsika tsindraindray hoe misy mpitandro filaminana mandeha mandika lalàna sanatri ohatra fa fandikadalàna zay satria le manifestation ny resaka eto a nitondra basy le olona dia zay le atao hoe manifestation arme ary fanadiadiana zany mbola mandeha hoe inona tsara i olona io zany zay misaotanao nampetraka an'izay fanontaniny zay citoyen miadere amin'ny administration malagasy mohatranareo rehetrarehetra ihany de rehefa misy ny korotana de nandray fepetra ny autorité maefa zany a de izao zany zavatra misy tsy maintsy misy an'izay zay ny zava-misy omaly fa melohany renirehetra ireny vao ny ainga te tsy mahamasina zany reto mpanao fihetsiketsehana ireto zany hoe ny solomavam-bahoaka manao samboady sy reto kandida ny fanazava tamin'ny lehibe ny emoreky teny antoerana rehefa andeha izy reto zany hiala teo mahamasina hiazo ny tunel amboida dia ny fihetsiky ny solomavam-bahoaka fidela razarapiera na melaka tamaina pakasary asa na mpanao gazety izy io na inona moa zany fa mbola atao ny fanadiadiana ny zava-misy marina teny antoerana teny mahamasina dia tsy hita ny solomavam-bahoaka moa zany avy eo lafim-baovao hafa kosa mitaraina noho ny fikasehan-tanana sy fanaovana tsinotsinonazy ny mpiasa any amin'ny hôtely fandraisam-bahiny iray de tsy antanymena tsy misy ny fanajana ny zon'olombelona fa hiaran'ny fikasehan-tanana sy ompa ireo ampiasa rehefa tezitra ny mpampiasa rehefa namaly anefa ireto mpiasa dia miara ny fandrahonana avy hatrany
tennis ny tambiny menasy tamin'ny fandroana sy ny fikasihan-tanana hoy ny fitarainana akoatra izay dia tsy misy ihany koa ny fiatohana ara-pahasalamana sy knaps ho an'ny reto mpiasa amina trano fandraisam-bahiny reto toy izao ny fitarainana andriamatoa Johnny Claude Ramamontsoa fandraisam-peo ny angimalana Natalia milana ny trano izany dia nokasihan'ny patronko na ny mpampiasa anytanana ny tenako ary ny karamako tsy nomeny tamin'ny fotoana tokony hanomezana azy miaraka tamin'ny fandroahana tsy misy preaviana hoe fandroahana abusifa hoe vahina ny antony kisin'ny fasifikasihan-tanana zany a efa fataon'le mpampiasa zany manompareny mitendratsy aminay mpiasa dia fenokapoka satria tena nompainy tamin'ireny koa marina hoe niopa tsy mahafaty fa amin'ny tenako zany le izy mafy amiko satria tsy fanao amin'ny mahamalagasy any zany manompana amin'ireniko dia nompainy tamin'ireniko a tezitra dia hoy izy a matsy azy hoe tsy mety zany ataonao zany aninona nefa ianao izy izy dia nitofiry ny tontondro moa zany tarehakofi ny mbola misy diana mangamanga an'ity moa zany le izy amin'izao receptionniste d'hôtel confirme zany no asako aminazy io nefany a tsy araky ny fanarahanay tao anaty ty fanarahana arakasa hoe ireto aby ny asako nareto receptionniste no nandraisany a kanefa dia ampanoviny a ny asana mpiambina sécurité ny asana serveur ny asana maintenance ny asana comptable ary mpitahiry vola telo volana ny asako tao aminazy zany hoe eraiky keko hoe vao testana hoe mbola ao anatina période d'essai zany zay tao anatin'ny telo volana ary mariako moa zany fa io orinasa io dia tsy misy hosty tsy misy knapsa nareo ankizy efa tranainy ara tsy homeny an'izany zavatra zany valio hôtel pradon akaiky pradon tany mena fa efa mitovy nanao ny fitoriana teny amin'ny sampandrara mpisafy ny asana ny inspection du travail ity mpiasa ity raha ny fitorianana trany raha antsika toy izao nefa nataoko moa zany dia tamin'ny fikasihan-tanana moa zany za tsy naka n'le antsoina hoe certificat médical satria eny tsy dia hoe sanatry ivava hoe matin'ny tontondro ny tena hoe tontondro tsy mahafaty fa misy fiatraikany ara-psikôlôzika taminah zany le fikasihan-tanana dia nikorotana fiainako satria za mananjanaka entrihan'ny viady manjanako ny karamako dia zavatra efa natao zany nakany amin'ny inspection de travail a tany amin'ny loi sosialy eny an-tsahavola rehefa natao teny moa zany le izy dia natsona le tamin'ny 28 septembre ny fiantsonanay fa 28 septembre teo dia tsy tonga izy tsy nanaja fotoana dia nanemotra moa zany taleo hoe rahapitso 3 octobre no tena amin'ny inspection zay tsy tonga araka ilay fotoana namezany talehan'ny lala sosialy anazy moa zany izy a dia renvoye rahapitso 3 octobre zany le izy dia mbola eo ampiandrasa anazy fa mampalahelo zany mahazo ny tsindra azolena mahazo antsika tanora malagasy raha ohatra hoe ny tena ara mba hoe nandalo fianarana ohatran'izany mahazo ny tena nefa dia ahoana zany reo ankizy tsy mianatra zany ahoana no avyty firenentsika ity ho anahy manokana zany a ny jour férié a tsy ny soratany tao anatin'ny fils de paiko a ny indamnité fikasihan-tanana miaro fandroahana abusifa ary ny ora esanay koa efa tena tafa ohatra satria 24 heure dia miditra 24 heure zany hoe 96 heure par semaine zany no asanay tena mihoatra lavitra noho ny hoe alefa za receptionniste cadre lavim-baovao hafa manodidina ny dimy alina sy ray hety sy ray tapitrisa no isan'ireo zoky olona enimpolo taona no mihoatra manerana madagasikara ary antotanisa tamin'ny taona valambin'ny folo sy roa arivo no nafantarana izany efatra fangeo dimisanjatony mpony zany no zoky olona manana ny toerana eo amin'ny ankohonana sy ny fiarahamonina amin'ny zoky olona ahafahana mandray anjara amin'ny resaka fampandrosoana amin'ny voalohany volana oktobra teo no andro natokana ho an'ny andro asam-pirenena amin'ny zoky olona izany aloha efatra tamin'izany ny hoe misokatra eo anivona sokajon'ny olona maro samihafa ho fandavorariana ny fampiatiana ara-tsosialy sy ny ara-toekarena ny ministry ny mponina ramatoa soafilira prinsian no manazava amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniaina natokan'izao tontolo izao ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zoky olona raha ny atotanisa farany taorian'ny fanisanany mponina RGPH 3 ny taona 80 sy 8 dia dimy alina sy iray hetsy sy iray tapitrisa no isan'ireo zoky olona enimpolo taona no mihoatra zany hoe efatra faingo dimy isanjato ny mponina eto Madagasikara mitodika amintsika taranaka malagasy rehetra ny tenako arak'izany
manentana sy mampirisika antsika mba hanomelanja ireo ray aman-dreny sy zokiolona manodidina antsika. Raiso izy ireny, Enoy Artoano, aoka hisokatra amin'ny fampiatiana na fampidirana azy ireo ao anatin'ny ankohonana sy ny fiarahamonina. Fa izany no isan'ny antoka iray ampaharitra ny fampandrosoana. Amin'ity taona ity, ny lohahevitra dia ny hoe misokatra eo anivon'ny sokajin'olona maro samihafa ho fandavirariana sy ho fampiatiana ara-tsosialy sy ara-toekarena. Koa entanina isika rehetra tsy hankanavaka manerana an'i Madagasikara mba hanokana 10 minitra ho fankasitrahana an'ireo zokiolona ka hiaraka hanatanteraka hetsika hoentina nampiana azy ireo eo amin'ny fiainana. Manentana anareo mpamatsy vola sy mpiara-monina ihany koa hifanometanana sy hiara-mientana amin'ny ministeran'ny mponina amin'ny fanohanana ireo zokiolona ray aman-dreny ireo amin'ny lafiny rehetra ahafahany mandray anjara amin'ny fampandrosoana. Izay ny vaovao tamin'ity maraina ity, tompokolahy sy tompokovavy mankasitraka antsika rehetra anaraka izany hatra amin'ny farany. Tsara ihany ny mampatsiaha zany fa hiakatra ny anivon'ny fampanoavana tokony efa eny zany a ny sekretera jeneraly ny antoko Tima Rina Randriamasinoro rehefa voasambotra omaly. Toraka izany ihany koa ilay mpiambina na garde du corps ny kandida Marc Ravalomanana hiakatra fampanoavana ihany koa. Mametraka ny matrapiona vetivety izay tompokolahy sy tompokovavy amin'ny valora feon'ny gazety. Fandarana sehatra ho an'ny mpianorin' izay dia ny vaovao amin'ny folora amin'ny 120 sy amin'ny mitatao vovonana. Vaovao tselatra kanefa eny anelanelam-potoana rehetra eny raha misy vaovao izay tokony ampitaina dia miditra mivantana ito ihany ny mpanao gazety ny radio Antsiva.